Ramalanjaona Maminiaina Andriantsoa, kandida ben'ny tanàna Tiako Madagasikara ao amin'ny kaominina Anosizato Andrefana, kandida laharana faha-4. Mampiavaka anay sahady ao anatin'izay aloha izany dia ny quatre-quatre. Izany hoe tamin'ny andron'ny filoha Ravalomanana isika dia efa efatra. Dia efatra izay laharana faha-efatra amin'ny ben'ny tanàna, efatra faha-efatra koa izay amin'ny Tiako Madagasikara amin'ny conseiller. Dikan'izay izany dia tsy miala amin'ny antoko mihitsy izay ary vonona tanteraka ny hampandroso an'io kaominina Anosizato Andrefana io. Anisan'ny fianarana nataoko ny resaka physique chimie ary mampianatra any amin'ny université aho ao amin'ny faculté des sciences. Izay izany anisan'ny mampiavaka ahy aloha amin'ny kandida rehetra ao aminay. Faharoa, ankoatra ny maha mpampianatra ahy nefa dia izaho consultant ao anatin'ny fiarahana miserasera amin'ny sosialim-bahoaka. Dia vonona tanteraka aho ao anatin'izay hitondra an'izay fampandrosoana izay izany. Manambady aho, niteraka anankitelo. Ary ny tena hitako fa laharam-pahamehana ho anay, vavahady hidirana amin'ny Antananarivo Renivohitra no 100. Ary ao anatin'izay fampandaniana ny Antananarivo Renivohitra izay, mila miara-miasa ny commune Anosizato sy Antananarivo Renivohitra amin'ny fampandrosoana sy ho reharehan'ny tanàna manodidina. Anisan'ny tena zava-dehibe ny fahadiovana. Raha hivoaka sy hiditra ianao izany dia fahadiovana. Raha mijery amin'iny canal iny tsika dia canal an'Anosizato dia eo ampitan'ny fanariam-pako sahady tonga dia tazana izany hoe loto no hita vao miditra. Firy taona nisy commune teo an? 16 taona nisian'ny commune izao fa tsy nodiovina izay. Hanadio an'io tsika. Faharoa ny rano fisotro. Anisan'ny toerana ihodidian'ny renirano anankiroa ngeza dia ngeza Anosizato Andrefana dia ny reniranon'i Sisony sy ny reniranon'Ikopa. Kanefa ny tena olana, amin'ny 2 maraina ny vahoakan'Anosizato no matsaka. Fahatelo, ny zavatra misy, tsy fandriampahalemana. Be dia be lalana idirana amin'iny toerana rehetra rehetra iny ary saika hitantsika amin'ny gazety ny tsy fandriampahalemana. Noho izany, Tena mahitsy izay fa ilaina dia ilaina izany atao hoe fandriampahalemana hiadanan'ny vahoaka. Fahaefatra, ny zavatra hita ao anatin'ny asa tena maika dia ny eo anivon'ireo asan'ny tanora. Amin'ny maha mpampianatra ny tena, tsy misy ilana ny diplaoma raha tsy manana asa. Noho izany, ny asa no antony ianarana. Ka tena zava-dehibe ao anatin'izay izany ny fisian'ny asa amin'izay resaka fianarana vitaina izay. Izaho efa niaraka tamin'ny Président Ravalomanana nanomboka tany amin'ny Tiko Iarivo, ary nampandany azy tao Tiko Antananarivo Renivohitra tamin'izany fotoana izany, ary nampandany ihany koa ireo kandida izay niaraka tamin'ny Tiko Madagasikara. Hatramin'izay aho ko. Ny zavatra nataoko a, conseil an'Anosizato Andrefana zao, hitako daholo ny lesoka ao, tsy tsy fanatsara fanaratsy ny atao fa anisan'ny mahatonga ahy hirotsaka tamin'ny Tiako Madagasikara ny fitazonako tsy fivadibadihako palitao ohatran'ny sasany ao aminay. Dia vonona amin'izay fitazonana ny maha izy ahy izay satria za tao anatin'ny Tiako Madagasikara.